resaka tany io a de voalaza eo fa misy efa tsy haiko misy maty betsaka ny maty migadra tsy fantatro izy io a eto ndray a de aoka tsy ny fitsarana rery nomenareo tsiny amin'io fa misy réseau tena fampangalatra tany mihitsy eto Madagasikara manomboka avy any amin'ny mialatsiny andriamatoa be tanàna fa tsy sanatria anao tenena manomboka avy any amin'ny commune io avy any amin'ny fokotany mandalo ao amin'ny domaine sy ny namany de mety voafitaka le mpitsara de omeny mpitsara zay olona tsy tokony akory le tany satria manana taratasy le olona réseau manao an'io io le zavatra nyteneniko tany Toliary edina io za de mampitandrina ny réseau manao an'io fa tsy ho ela de andefasakolona ijery an'io aty mampalahelo a le firenena raha ohatry zao foana no iainatsika ka iverina aminareo fitsarana ianareo fitsarana no antenaiko amonjy ny vahoaka nampy ny vahoaka amin'ny zavatra toy izao mba tsy ho ny mpanambola foana no anjakazaka amin'ny tany eto Madagasikara zay angambany amin'iny a fara mikasika an'le resaka fitsinjaram-pahefana nareo a ino moa solombavambahoaka be da be ny eto tsy adiko rery io nareo ao ny mpanao lalàna izy teo ohatra ny ordonnance raha tsy diso nareo ao ny mpanao lalàna atomboy avy ao fa manaraka zahay ary zahay hanao koa fa raha io ordonnance io a medinareo député fa vitanareo koa io e satria nareo ny fahefana mpanao lalàna manamarina azy fotsiny zay rehefa avy ao amin'ny décret d'application fa nareo avy ao ny voan'io ka atomboy avy ao ny famoahana an'io fanafoanana an'io a de vetivety io a de vita fa zay de vonona amin'ny resaka fitsinjara-pahefana faly miarabantsika rehetra indray aiza daholo fe resaka kely indray za faly miarabantsika rehetra anio sabotsy androany resaka kely indray zavatra telo no zavatra ho resahako eto zavatra telo voalohany mikasika ny vadiny mahery zay nitomany be tao amin'ny Facebook vadiny mahery Gen Z tomany be tao faharoa tamin'ny resaky ny andriamamy fitofoloha tany Sava mbola mikasika resaka fitsinjaram-pahefana ho azavaiko anareo eto le izy satria efa io foana manko no dradradratsika foana mitaky ny resaka federalisma de fitsinjaram-pahefana no tenen'ny tany fa tsy resaka federalisma satria za moa nitenenareo hoe tsy sahy tenen'io izy fahatelo mikasika ny fampiakarana an'le karama zay ny zavatra ho resahako aminareo eto faly miarabantsika rehetra ndray amin'ity androany ity akory salama tsara atsika rehetra ieno tsara de eto mbola mamerina foana hoe be debe nareo mandefa invitation feno be satria misy fetrany haitsika rehetra zay misy fetrany ny resaka ny fanaovana ny acceptation ny invitation nareo fa tonga de miresaka fotsiny ohatra misuivre na raha ohatra misy zavatra resahanareo de mandefa amin'ny MP direct isorako any koa nareo rehetra zay mandefa MP mizara vaovao amiko satria ny tena moa sady misy andraikitra no tsy mitsatra miresaka aminareo ta mampafantatra ny zava-misy eny ary irositsika aloha mikasika ny vadiny mahery fantatsika rehetra tamin'ny 1 aprily 11 avril tamin'iny moa zany iny ny fidenana teny Kanja no nanamborana azy de laza aina fa hoe ny fandraisana amin'ny colonel Patrick tsy haiko hoe amon'ny filoha zay no nanagadrana azy zay moa zany ary anisany atahorantsika midina eny Kanja amin'izao fotoana zao de nitomany ny vadiny fantatsika koa iny oliny le lazantsika le nitondra le zanany tena Kanja tamin'ny fanonganana ny
président Rajoelina. Dikan'izay zany a manana fasahiana, manana finiavana amin'ny tombotsoa malagasy rehetra na eo amin'ny fijoroana amin'ny firenena iny olona iny. Fa rahantsika malala moa fa rehefa anao manao an'izay a dia anongam-panjakanana amono ny filoha. Zay moa zany no fanazavan zareo ao amin'ny lalànao. Misy olona vitsivitsy mbola misy mahasaman-datsa. Mbola mahasaman-datsa. Tadiavinao misy miteny ratsy aby ny vadiny tomany. Za moa zany efa nisy fotoana zany tena nitalao nangataka tamin'ny vadiny filoham-pirenena io. Hoe efa teo amin'ny toeran'ireo olona reo ianao. Fantanao ny ararin'izany ranomasotratra ohatry ny ataon'ny vadiny mahery iny. Fa dommage. Dommage. Kay moa zany tsy izy ny teo amin'ny plasiny tamin'ny filoha Mikaela Gadra iny, kay tsy izy ny teo fa Sanjila. Izy no lasa première dame moa zany fa tsy ilay nitomany be tamin'ny Gadrany colonel Mikaela. Ka diso fiantefany message hoe teo ianao a, ohatranao nataonao ranomasotratra anao tamin'ny hoe zany vady andefa mandronao ny Gadra zany. Bon, tsy izy moa zany le izy fa olo-kafa, fa izy no manana Sanjila hiakatra première dame. Miarahaba azy manokana amin'izay. Sanjila be zay. Izy ny tsy haniry an'izany hiakatra première dame zany. Voilà. Zay zany mikasika an'iny vadiny mahery iny a. Bon, mahereza tsisy mafy tsozaka zany. Ary Andriamanitra tsy mampitondra zavatra tsozaka, mbola ho avy ilay marana vaovao. Ny fomba fiainantsika hatramin'izay a, raha vao gadra politika ianao dia miova ny fanjakana dia mivoaka. Mivoaka koa anao rehefa avy eo a, fitsoron'ny fanjakana vaovao izay mipetraka eo. Ny fanjakana fanavoazana aty a, roa taona zany no fepetra hitantanany eo. Zany hoe andamina fifidianana. Andamina fifidianana. Firy ny vita zay efa eo amin'ny enim-bolana eo ngamba zay a, raha sitrapon'ny tompo a, andeha malakilaky ty fotoana ty a, dia miandrandra antsika mba ivoan'ireo gadra politika zay rehetra tafiditra any ambony. Efa maromaro zay a, enim-bolana zay a, fa maromaro ny tafiditra any a, mirary soan'ireny. Engane mba ho salama tsara izy zany ampony zany, fa mankahery ny vadiny mahery manokana, ary mankahery ny vadiny rehetrarehetra, ny fianakaviany rehetrarehetra zay niditra ponja daholy tamin'ity fitondrana fanavoazana ty. Bon, zay moa zany le fanavoazana zay. Mikasika ny resaka karama. Mikasika resaka karama. Nampiakarina ny karama tena hoe tsara. Mahafinaritra be mihaino rehefa hoe nisy fampiakarana karama. Tena tsara be mihaino an'le izy. Fa ny fanontaniako dia zao. Firy amin'ny malagasy no manana asa. Firy. Zay olona amin'ny karama dia faly. Firy amin'ny malagasy no manana asa ao Madagasikara ao. Ny akaroman'ny gasy rehetra dia tsy hanasa avokoa. Ka mino angamba fa tsy ny gasy rehetra no faly amin'izany fampiakarana karama zany. Voafehy ve nividy zavatra kasika an'izay fampiakarana zay, fa tsy resaka mba fotsiny hoe nampiakarina ny karama. Voafehy ve ny fa efa mividy. Voafehinareo ve? Na ny vary hovidiana amin'ilay karama nampiakarina tsy maintsy hiakatra koa satria vitsy ny vokatra, kely ny vokatra. Zay foana ny teneniko hoe manomboka avy any ambany, na ho ampiakarina ohatrinona io karama io. Tsisy dikany. Mbola ho betsaka ny gasy mahantra satria tsy manana fahefa mividy. Tsisy fanohanana akory ny tantsaha. Afana manome vokatra mba hanamora ny vidim-bokatra. Tsika tena variana hoe mampiakatra ny ty fotsiny nefa fantatsika tsara fa vitsy ny gasy miasa. Vitsy ny gasy miasa. Tokony eritreretina avy hatrany hoe aiza no hoe ahoana no amoronana asa mba ho an'ny gasy rehetra mba hisitrany an'izany fampiakarana karama zany. Jereo moa Antananarivo fotsiny mivarotra daholo ny akamaroany. Ngamba ataontsika hoe 80% ny olo ngamba zany hoe miasa zany. Tokony concentré any amin'ny resaka famokarana,
any amin'ny famoronana asa ho an'ny gasy rehetra de mba samy sitrika an'izany fampiakarana karama zany. Firy olona any Madagasikara no miasa miasa mpanjakana ka hoe ho faly ny fampiakarana karama na ny famerana ny resaka inona ny zavatra hovidiana raha tsy voafehy, tsy mety hiakatra ndray ny vidiny zavatra rehetra raha vao miakatra ny karama. Zay foana zavatra iainana hatramin'izay ka vitsy amin'ireo olona reo no faly. Tanao horakoraka be nahazo ny olan-kabary zay niteny an'izay tao Antananarivo tao. Dikan'izay tsy any ny vahaolany malagasy fa vahaolana ifotony miainga manomboka amin'ny avy ety ambany fa tsy hoe ampiakarina ny karama de ho faly ny olona. Zay mikasika ny resaka fampiakarana karama iny ka aoka ny fanjakana foibe mba hijery an'izay. De toute façon moa zany mitra lala zareo anakana fony olona rehetra, mitra lala zareo aty zay niteneniko hoe ny atratra tsy lavo atsory ny lahy nefa tsy zany ny vahaolana zany. Vahaolana ifotony ary vahaolana maharitra ny tadiavin'ny malagasy rehetra. Voilà. Mikasika ny dian'ny filohatany amin'ny faritra Sava indray ary. Mikasika an'izay indray resantsika androany ny teny ny filoha mikasika ny resaka fikitenany ordonnance 73 014 et 015. Resaka izy ny fitsinjaram-pahefana anjarana tsipy ny tany amin'ny député ny resaka hoe anareo manao an'izay satria nareo manao ny lalàna ozy izy. Resaka fitsinjaram-pahefana io ianareo ozy ny député eo de anareo manao azy fa za manaraka ary manohana. Efa niteny hoe ny filoha tsy resaka federalisme zany mihitsy. Ny filoha tsy resaka an'izany ny federalisme foana ny dradradrainareo ela be zay. État fédéral fangany filoha ny resaka an'izany surtout nareo faritra tapany avaratra iny tena ny andrandrany. De maninona zany nareo raha tonga de nanantona tao nitazona micro hoe non tsy resaka fitsinjaram-pahefana filoha ny zavatra nangatanay fa resaka federalisme. Inona kay ny atao hoe fitsinjaram-pahefana? Décentralisation. Satria zay mahatonga ana miteny hoe alohany angataka fataro inona le zavatra angatahana. Fa tsy makamaroreo tsy hainareo inona le zavatra tianareo angatahana de miteny filoha hoe fitsinjaram-pahefana de mitehaka daholo nareo tao Sava. Tsy federalisme iny resany fa décentralisation. Efa niteny hoe mandraisa micro filoha azavaon'ny olona hoe inona moa zany le federalisme tiany zareo angatahana. Nandray micro izy fa décentralisation no niteneniny fitsinjaram-pahefana de nitehaka daholo nareo tao Sava. Oe isika zao fa miaina ny décentralisation arataratasy fa tsy actif. De resany aniny tapaka kely alana tsiny de nitehaka daholo nareo tao Sava. Za zany niandry ny action nareo tao Sava hoe filoha tsy zay ny zavatra nangatanay fa federalisme état fédéral fa tsisy nareo tao nefa anareo mihitsy ny tena midradradradrana io. Inona zany mba geste nareo tao Sava? Inona anareo mitabataba io satria ny akamaroanareo zay nareo vitsy mangataka anio hoe ny passeport zany afaka vitany décentralisation zany resaka question passeport zany. Zay zany zay hoe mila fataro ny zavatra angatahanareo de inona le izy. Fa tsy hoe niteny ny filoha fitsinjaram-pahefana de nitehaka nareo mianakavy de tsisy mba nasa olona anankiray na roa telo hoe tsy zainge filoha ny zavatra nangatanay. Federalisme décentralisation tena ary natsipony tany amin'ny député. Jerenareo lalàna mikasika an'izay efa décentralisation efa fitsinjaram-pahefana no iainany Madagasikara
am'izao ary hatramin'izay ao a décentralisation fa tsy actif. Raha za zao nanontaniana ozy aho hoe ny fédéralisme aloha impossible zany, impossible raha io situationtsika Madagasikara io tsy possible na filoha tsy asay teny an'izany. Raha za ny anontaniana décentralisation actif ny tena nangatahako, tena hoe tsy mijanona ho lalàna fotsiny ara-taratasy fotsiny le izy fa tena appliquena, ampiharina arabaky teny ilay décentralisation actif ampiharina arabaky teny zany no mety amitsika zany fa tsy mijanona lana sy taratasy fotsiny. Fataro hoe inona le zavatra angatanareo tianareo atao a alohan'ny miteny fa tsy hoe miteny ny filoha hoe fitsinjaram-pahefana de nitehaka anareo rehetrarehetra tany sava. Dikan'izay tsy mihaino anareo le filoha hoe inona ny zavatra teneninareo, inona ny angatahanareo. Izay no mahatonga amin'ny teny foana hoe aza mandombaravarana any amin'ny merina tompoko raha hiteny an'izany. Jereo le mpitondra anareo, esika ny hainao anareo ve izy fa tokony tany mihitsy za tena ny andry a, tokony tany izy ny teny satria ny any tena magnozongozona an'io, mitaky an'io mafy io fédéralisme io. De mandiana rehefa tsy tafiresaka tamin'ny filohanareo a, rehefa tsy nasay teny inona moa zany ny atahoranareo andeha hiteny contre anazy hoe tsy zany le resaka ny fanarahana, tsy resaka fédéral décentralisation tsy resaka fitsinjaram-pahefana. Rehefa tsy tafy teny an'iny areo de mandiana indray mandondona amin'ny varavaranareo, ny varavaran'ny députénareo indray hoe filoha ny teny finjaram-pahefana tamin'izy taty iny nefa tsy zay le zavatra nitakina na ny fanarahana. Mandiana teneno iza moa le député iafakandro miteny an'iny foana, dondomy ny tranony. Filoha hatramin'izao mbola tsy niteny an'izany fa mbola fitsinjaram-pahefana ny resany, ça veut dire décentralisation. Zay nefa zany ny henantsika am'izao. Be de be miteny, misy misaotra aby, misaotra filoha fa ny foanana ny anna zao mila jerena ny ordonnance ny anna zao de sara nanao filoha satria tsy hainao le izy. Tsy hainao. Inona moa fa de ampitenenina fotsiny de mitabataba de manompa ny ampovoantany. Ny filoha ndraindrainareo raha tsy miraharaha an'izany, tsy miteny an'izany. Tanao zay? Aza miditra am'izany. Aza miditra amin'ny velam-pandrika. Aza ampitenitenen'olona zavatra fahatany zavatra tsy ho hisy, efa mitena tsy ho hisy zany. Raha nisy zany efa ny geste an'izany efa ela ny filoha. Oui, impossible. Raha ny situation tsika ao, efa niteneniko reo zao ny démarche, zao ny atao raha ohatra ho avy amin'izany, raha andehanao an'izany fédéralisme zany, état fédéral zany. Impossible. Aleo tsika tena hoe mangataka an'le hoe décentralisation actif. Tena hoe ampiharina tokoa le izy fa tsy mijanona lalàna na tsy mijanona amin'ny lalàna fotsiny a, tsy mijanona ara-taratasy fotsiny fa tena hoe misy action. Tena hoe tanterahana marina. Zay ny tokony angatahantsika zay raha amin'io kany Madagasikara ao io. Zay moa zany zavatra resadrako kely androany ka eto mbola mamerina foana hoe mampahery ny vadiny mahery. Vita io a. Zareo no managadra moa de anjaran'zareo mieritreritra. Fa raha ohatra ka hoe madio ka hoe resaky gadra politika de mandiavan'zareo foana fa zay moa ny ompahaiko zay. Mandiavan'zareo. Ny olona eritreretiko hoe mba hipetraka eo amin'ny place-nao Ntomany io bon, dommage. Tsy mbola natsapan'izany izy. Tsy mbola natsapan'izay azy. Dradradraiky tamin'ny andefomandry ny filoha, bon, dommage. Tsy tsapany zavatra zay satria mbola tsy nanjo azy le izy. Fahatelo
Resaka fampiakarana karama mila mijery ny fotony aloha. Oui, décentralisation active. Mila mijery ny fotony mba jereo aloha ny fotony. Ny décentralisation zay dradradrainareo koa tsy resaka fizaram-bola eraky ny tanàna. Mizara vola ty, mizara vola ry, mizara vola ry. Satria akafon'ny olona. Tsika gasy manko tia an'izay, mahazo mizara vola zao izy dia mahazo an'izay tsika dia ohatriny isa-tokantrano moa zany reny vola zarainy reny. Mbola tsy mahita hoe filoha hoe mividy lachary be dia be vidy lachary be dia be dia natolotra tany tasy. Mividy fitaovana hoentina mamokatra mba hitombona tokoa ny fampiakarakarama rehefa mba midina ny vidin-javatra. Mbola tsy nahita. Aty tena tsisy an'izany vola zaray-potsiny zany aty ivelany aty. Mate fitaovana ny vidiana ahafana mamokatra mba hiadivana amin'ny mosary. Na tsy ampiakarinao ny karama aza ka raha ohatra ka matevina ny fahefa-mividy. Raha midina ny vidim-bokatra tsisy olana migasy zany na tsy ampiakarinao ny karama. Zay le tena hoe vahaolana fotony jerena. Fa tsy faly ny teny fotsiny dia men'olo tehaka. Orakoraka ny contraire ny hitako teo fa tsy tehaka akory. Orakoraka. Tena tsy haiko atraizaka raha le fomba fisainany olona mitantana ny firenena. Dia tsy ahay an'izay. Ampiakarinao le karama ara-bava. Vava hoa mbola misy mbola hodininy inona moa le tenene mbola hodinina ato le izy aloha. Tsena hiakatra tokoa na tsy akatra fampandriana gisa. Fameriverena saina. Hatramin'izao aloha dia fameriverena saina daholo ny zavatra hitako ao. Fédéralisme iny filonana zavatra tsara iny. Ampiakarina ny karama. Hatramin'izao mbola tsy nahita karama niakatra za. Ary na ampiakarinao ny karama dia ahoana ny vokan'izay? Hiakatra koa ny vidin-javatra. Oleo dia hoe andeha hanomokatra aloha. Io vola paritaka ny tanàna io mba vidio fitaovana io mba hanampiana ny tantsaha satria vary any zao ny tokony vahaolana voalohany. Mandeha manampy ny tantsaha mba hamokatra vary. Mamboly, ny olona mpamboly tokony tohanana be. Fa tsy andeha gadra olona manary dia vao gadraina ny aty dia tamtabazina vola ny ary dia amin'izay hoe bon tianao ny zanak'ita sa tianao ny ary. Dikan'izay fitiavana te hipetraka amin'ny seza. Mbola zay ny zavatra hitako hatramin'izao. Tsisy mba hoe action vatana amin'ny fahoriam-bahoaka. Tsisy. Ahitraitra saingitraingitra fizarana vola. Tsisy hoe vahaolana maharitra zany. Tsisy vahaolana maharitra hatramin'izao. Fa dia fitazomana seza dia hoe angalana ny fon'ny olona. Ny olona tsy adala akory. Ny olona misaina daholo ny olona. Fa zay mbava homana ho eo am-pomeritreritra. Fa ny zavatra ataonareo hatramin'izao tsy zavatra manjary. Eka makasitraka nareo avy amasoa ihosy. Iasy raha manadino anareo fa izany ny antony adivako eto. Izay ny antony itenenako eto isan'andro. Na miteny eto aho za tsy manam-pahavalo fa samby ny firenena raha manana io samby sarotiny sika. Be dia be mihitsy nareo surtout ihosy tena maro ny taraina ty amiko. Dessus total. Olona vitsy zay mahazo tombotombonao ihany no tsy miteny angambany. Nareo ihosy ao. Maro nareo tena kivy. Ny andrandra nareo hoe ity olona niakatra première dame ty mba boaka aminay avy aty mba farafarasiny mba ny sosial ohatra tony hoe manomboka tragno ny mamafa. Misy olona nanao an'izay Saranazy Emile manomboka tragno mamafa. Nagnatragno ara sy voadio. Dia ahoana moa zany ifehezanao Madagasikara rehetra raha ohatra ka hipetraka première dame anao. Manomboka avy aminao. Le raha koa manomboka avy aminao mitokantranonao. Mahay mitantana tokantrano ve anao? Président za ve mba nahoana ny tokantrano? Modèle ve?
Aza mahay mpianadratsy malagasy. Modely ve? Mba nampandehanany Ravalomanana bon mba hoe mitatana orinasa izy io afiry ny orinasany mandroso bon raha ty zany tantana Madagasikara de efa mba misy traikefa ty mba tany zany eritreritran'olona tamin'ny Ravalomanana. Ary président Mikaela manomboka amin'ny tokantrano la honte. Zay mahatonga anareo lasa mangorom-bola, mandeha mividy trano na tsy sakafo ny gasy, sisy raha rainareo an'izany. Zay moa nandrano fa de misaotra antsika rehetra, partageo de tsy mandefa invitation ntsony fa na direct message. Za mamaky ny message nareo rehetra za. Misaotra anareo koa mandefa vaovao ty amiko koa zany satria ndraindray misy tsy maharaka za. De mankasitraka antsika rehetra de fiadanana ho an'ny tokantrano. Madame Lewis, misaotra tompoko manaraka andray.